Salut daholo nareo rehetrarehetra any tokantrano tsirairay avy. Ina moa saika resahako androany? Ny Congo RDC. Ina nataondrareo manala ny ambassade amerikana ao amin'ny taniny, satria fantany hoe reo no source ny maux MAUX ny Congolais. Teo foana reo hatramin'izay tsy nanampy an-dry zareo hoe analan'ireo Rwandais reo, manina moa tiako tenenina, mi-occuper ny taniny zareo. Reo amerikana reo ihany koa no manome arme an'ireo Rwandais reo tsy qui n'a aucune puissance militaire de base. Donc ny jeunesse congolaise de mitsangana leo ny impérialisme néocolonialiste. Coucou Nantes Eugénie, coucou Francky Kafilou. Ny tanora congolaise de masa mitsangana, masa mitene zay tsy mila an'ireo vazaha reo intsony mangalatra ao amin'ny taninay. Nefa ny zareo efa hoe maty vono, efa des centaines de 200 millions de 200 milliers de personnes efa matiny zareo efa, voire je pense que ça dépasse déjà les millions, fa tsy tenenina fotsiny nefa vonoiny ny Rwandais, je sais plus. Donc hitanareo hoe ny zareo efa mahavita mitsangana, tsika mbola hoaiza? Tsika mbola tsy hitsangana ihany ve? Fa fantatra antsika hoe reo mangalatra eo amin'ny tanitsika reo, reo vazaha ina moa tiako tena, oligarque vazaha reo mangalatra ao amin'ny tanitsika, mangalatra ny volamenatsika, manjaraka ny rubis atsika, mangalatra ny diamondra atsika, mangalatra ny safira atsika, mangalatra ny émeraude tsika, mangalatra ny tanitsika, satria les îles éparses mbola atsika koa. Fa maninona atsika no tsy samy mitsangana? Maninona atsika no tsy samy teny? Maninona atsika no matahotra? Coucou DH Smith, coucou Joanne, coucou DJ, coucou Fi, salut mon amour, cœur sur toi, je vois plein de cœurs. Firandrianarso, coucou, toujours un plaisir de te voir pareillement, t'es toujours aussi élégante. Coucou Fandresena, coucou Francky, coucou, coucou nareo e, coucou daholo nareo, coucou Chantal, Nirine, Jaina. Coucou à Nelson Rum, je sais pas, Rome peut-être. Coucou Nomenzana Artina. Atao coucou kely de coucou Roland Miajatina. Zay zany no resaka antsika androany. Ny olona, ny Congolais de mangataka ny indépendance, ny mitaky ny indépendance en total, ny vrai indépendance ny tadiavina tamy 1900, ny gasy ny tadiavina tamy 1947, de ny tadiavindrareo tamy 1972, de tokony hoe alaintsika koa zao. Ny zavatra hitantsika koa de reo gendarme reo zay olona hoe samy tsangana sy samy teny contre any zareo de efa tonga de vonoana ohatry ny koa ao Madagasikara ao. Efa misy mbola aty ambany aty, misy ny olona aty amin'ny armée fa leo am'le fomba le gendarme amaniny ao Madagasikara de masana mono. Moi je vous dis bien, efa be de be ny leo an'le fomba fitondran'ireo gendarme reo sy famonoan'ireo gendarme reo olona be de be ao Madagasikara ao. De maninona antsika no tsy samy mitsangana? Ka raha mitsangana zay de ataony fa dahalo. Ka efa na tsy mitsangana nareo na mitsangana nareo de efa dahalo. Maire zao raha maire ny taninareo maire na tanàna anankiray raha lazany fa dahalo. Rehefa opposition sa inona ny inona ny problème tamin'le maire iny, de mivonono zareo fotsiny ohatr'izao, de hoe mody hoe dahalo. Dahalo daholo zany zay mandeha rehetrarehetra, na nareo andeha hivoaka ny trano raha ka tsy rehefa ny lohanareo fotsiny rehefa tsy reviny de vonono, ohatran'le bandy kely na 11 ans iny vonono zareo. Mbola tsy takatra anareo ihany hoe efa be de be ny limite ny zavatra e. Olona élu ny vonono zareo zao, olona voafidim-bahoaka no vonono zareo. Kombonareo hoe zany hoe jusqu'à quel point c'est grave. Sa mbola tsy mifoha ihany, sa mbola mitapitay ihany ny masontsika tsirairay avy. Naika mankasitraka anao mahasamy mijoro amin'ny fanehoan-kevitra. Coucou Larjine, coucou Christian Raje. Rajerson, coucou Milalao, coucou any Sambatra Nolalaina, coucou Nandriana Avotry ny Aina, coucou Anjara Fitiavana Tsoa e, coucou Jenny, coucou Cynthia. Liana be am'izao vao nahita vidéo direct andry na tsy haiko ary fa de mihaino koa. Coucou ndry, cœur sur toi. E de coucou koa Ery Pinoana Lahiriniriko Rakoto, cœur sur toi, cœur sur vous. De zay ny teneniko anareo hoe oviana efa mivono olona mandeha mivarotra kisoa, tsy nitady ninona, tsy nitady aty, tsy nitady ninona, de efa tifiriny zareo ohatra mamono akoho, de mbola tsy mifoha ihany ve? À un moment donné, rehefa hoe de aina samy aina ihany a, tsy aleo hoe miady ho an'ny tanindrazana, tsy aleo hoe mitsangana ho an'ny tanindrazana. Coucou Fity, coucou Zamakoloina, coucou Avotry ny Aina Nandrina, coucou Awakaled et coucou Stivia. Donc zay e, coucou koa Nancy Michaela. Zay de manontany tena zany, jeunesse congolaise, de mahasamy mitsangana, mahasamy mijoro, mahasamy miteny hoe leo zay a, fa reo mangalatra sy mamono ny vahoaka anay, ohatran'ireo gendarme reo mangalatra sy mamono ny vahoaka malagasy. Ny indrareo zany a, ny pire ao amin'ny tanitsika tsy invasion ennemi, fa ny olona ao anatin'ny olona gasy mitovy amintsika ihany mamono ny vahoaka atsika, satria efa voavidim-bola, efa voavidy koveta, efa voavidin'izao rehetrarehetra zao, efa tsisy maha olombelona anazy fa efa zavatra afaka vidiana. Mankasitraka kizoka tsara rehefa misy masaky miteny ohatr'izao. De oviana nareo vao mifoha? Raha nareo no nahita, à aucun moment le président de la République no miteny hoe oay, tsy mety ny zao nataony zao. À aucun moment a, reo afera rehetrarehetra reo a, zay nitenena sy ny tanisana rehetrarehetra reo a, nisy hoe nandefa an'ireo tany amin'ny prison. Tsisy moment mihitsy ny a hoe le gendarme hoe niditra prison, le gendarme hoe zao. Tsisy vo hoe namono olona le gendarme de zay de samy vita de miclassé, nanao an'izao le gendarme de zay de samy vita de classé. Tena grave be mihitsiny. De oviana nareo vao samy mitsangana sy samy teny? Ny zavatra hitako a, de ny maramila aty amin'ny farany ambany no samy hetsika sy misamy mitsangana hoe incident isolé hono hoe zany le maramila namono an'le gendarme iny. C'est pas si isolé que ça, fa misy ressentiment enjana be a ao anatin'ny fon'ny vahoaka tsirairay aby, efa leo, efa tofoka. Zazakely 11 ans ne vonoindry zareo e, bandy andeha hivarotra kisoa ny vonoindry zareo zao, maire élu de la République no vonoindry zareo, vonoana gendarme vatatay manne manompory, de tsisy mitaky ny justice. Zay no tena hoe c'est quand même grave, zavatra grave be ne zany e, zavatra grave be ne zany e. De oviana nareo no mifoha? Oviana nareo no sa fa reo indray a tsy amelanareo raha tsy ripaky nareo sa zay, raha tsy ripaka ny vahoaka malagasy, tsy amela reo gendarme voavidim-bolo mbola sy voavidy koveta reo. Reo efa niteny anareo mila clivage hoe soit contre soit pour, fa reo a de mandrareo alohany a mahay miray hina, satria mahay miray hina amin'ny ratsy, de rehefa olona zay samy teny rehetrarehetra de vonoiny daholy daholy daholy, tena ripaka. De ny olona na tsy miteny ara, satria le bandy kely zazakely na 11 ans iny a, je pense pas qu'il a de ina moa tiako tenenina hoe des avis politiques ah, mbola zazakely vao 11 taona zany a, tsy manana, il est même pas citoyen qui va voter, donc mbola tsy manana zo andeha ina moa no tiako tenenina, andeha hivoty, nefa mivonoindry zareo. Tu as vu mon message sur Messenger? Non, j'ai pas vu. Après, j'ai pas vu, j'ai travaillé ce midi, aujourd'hui, donc j'ai dû pas voir. J'ai regardé. Tena marina zany e. Eritreretinareo hoe vao nalefa fotsiny le publication iny, de tonga de hoe ny Facebook ny teny hoe misy violence, misy an'izao, misy an'izao. J'ai juste partagé une publication de TV+. Azonareo ny tiako tenena? Eritrereto hoe tsy tendry zareo rehefa misy complicité zany ny Facebook sy ny gouvernement koa zany, raha surtout ny gouvernement amerikana amin'io zavatra rehetrarehetra io, satria ndrareo tsy poripory am'le rajojo, satria le rajojo minono tsara any zareo rehetrarehetra ao. Non mais c'est véridique. Donc tsy maintsy hoe apetraka eo ambonin'ny place eo. Fantatry nareo daholo na rehefa tana navereniko le resaka accords coloniaux ambany eo, les 11 accords coloniaux secrets, plus ou moins io activé amy dirigeant rehetrarehetra, président de la République. Zay ny tenenako anareo hoe kianareo mivosy ina izy miteny hoe non coupable iny, fantantsaka mihitsy hoe izy miara miletika aminy raha tsy ny olona ao amin'ny chancellerie ao, de le mifarany ambonin'ny chancellerie, de fantatry nareo hoe iza rajojo. Eritreretinareo tsara fa société Total, société ngeza be indrindra, de efa miaraka manao kolokolo miaraka amindry lereo mivosy sy ny ao anatin'ny chancellerie ao. Mbola tsy mifoy ihany tsika mianakavy, efa kolokolo be, efa goavana be, efa mamono vahoaka malagasy no hitantsika tsirairay avy. Manova lalàna, hitanareo hoe zany hoe manova lalàna mihitsy ny zareo anaovana ny ratsy, fomba ratsy eo amin'ny tany eo, anapotehana ny Madagasikara Total, angalarana ny vahoaka rehetrarehetra. Tsy zany no namoaka an'izany vavy zany, fa raha reo mivosy tamin'izy nalefa natao enquête sy natao interview tamin'ny, je pense que c'est procureur any ihany, je ne sais pas quel est le système anglais, fa zay mbola tsy mifoy ihany, mbola tsy samy mitsangana ihany, nefa nahay vava daholo tenisany tam'le Rajaonarimampianina tonga teo nitondra teo, fa izy tsy nangalatra sy tsy namono olona ohatry ny ty izy, tsy nangalatra sy tsy nangalatra autant, tsy namono olona autant, ary tsy nanimbasimba sy nanotasota ny zonan'ny vahoaka, tsy nataony zay. Donc ny zavatra kely ohatry zany ara tam'le Rajaonarimampianina nampieningena sy nampimenomenona sy nampahisy rotaka be de be sy nanao saika nanaovana coup d'état tam'izany. Tadidinareo reny e, za le nanao vidéo à 8 minutes tam'ireny hoe aza manao an'izao, nefa zao ampafiriny zavatra ataondry le rajojo eo amin'ny pouvoir moa zany, fampidirana rongony ao tao amin'ny tranony tontolo ala tao, tsisy inona, tsisy olona miteny mihitsy ny hoe tratra tao amin'ny tranony tontolo ala rongony mahery veka, tsy hoe rongony zany fa zava-mahadomelina enjana be tao, tsisy miteny, to classé sans suite le affaire, classé sans suite le affaire. Nefa ny rongony fantatra anareo tsara mamono ankizy, namono ankizy vao firy taona, nalefa ndrareo nandra nampidirin-drareo roro tao anatin'ny ranona ke bandy kely, de maty tamin'iny le bandy kely, classe de quatrième, de efa tonga any amin'ny collège ny roro, de mbola tsy mifoy ihany tenisany, zanaka tenisany e, nataon-drareo manne am'izany e. Nareo teny mody mpivavaka be io mamody mana mandevina tay atsalaka ny zanaka tenisany rehefa makany am-pianarana, de misy roro atolotra ny io héroïne io tsy tafiditra moramora fotsiny ao Madagasikara raha tsy misy kolokolo avo lenta be ao ambony ao. Efa vonoany, efa vonoany à petit feu ny zanaka tenisany, mbola tsisy mifoy ihany, efa à petit feu, efa potehany ny resaka hoe famille, ny fianakaviana, efa nipotehany amin'ny alalan'ny fivavahana aloha izy io de potehany am'izao alalan'izao alalan'ny roro sy ny alalan'ny ny rehetrarehetra afaka napotehana anazy, mbola tsy mifoy ihany. Ankizy classe de sixième de efa manana accès amin'ny héroïne ao Madagasikara. Enjana ane zany e, enjana be zany, fa tsisy mifoy daholo tsika mianakavy. Efa potehan-drareo ny violence crescendo, sécurité, ny insécurité no mireny ao Madagasikara. Ny fiainana hitanareo, le raha namono tena, namono ny zanany sy namono anazy, satria fantany fa tsy afaka mamelona ny zanany izy ary tsisy amelona ny zanany, de tsy aleo ny maty. Efa enjana be ne zany e. Tsy fomba atsika Malagasy mamono tena zany e, am'le fomba le am'le fivavahana sy am'le ana hoe rehefa ianao mamono tena de any amin'ny afo be. Tsy fomba atsika Malagasy mamono ainy zany, nefa nataon'le ramatoa satria tsy manana solution ntsony izy ho any zanany. De mbola tsy taitra ihany nareo, mbola tsy taitra ihany nareo. Zazakely 11 ans ny vonono zareo a, ohatry ny koa fa mbola tsisy taitra daholy. De ny olona manondro indray a no lazana fa mbola tsisy ilana azy, ny olona manondro indray a lasa mahazo vopa, ny olona manondro ny marina sy manondro ny zavatra tena hoe mbola tsy mbola io ne vo manomboka e, mbola pire noho io ne ny ataon'ireo e, ana andripaka anareo ne ny ataon'ireo e. Ce sont des mondialistes e, olona mondialiste zany a, ny zavatra tedaviny a de anjaka eran'ny tany, tsy miaraka am'le vahoaka. N'oubliez pas que ny extermination ny vahoaka mainty a efa ela be nefa ny tediavin'ireo fotsy reo atao. Nisy karazana virus be dia be nampidiriny teo a, de anisan'izany ny virus ny sida. Inona ny manjaka ao Madagasikara am'izao? Inona ny mandripaka indrindra ao Madagasikara zao? Tsy ny virus ny sida. Jeunesse rehetrarehetra efa voan'ny sida daholo ny ankabeazany, satria maninona? Tsisy protection, tsisy ininona, tsisy de ana de mody hoe fanolanan-jaza io, fanolanan-jaza le resaka hoe castration chimique de davin'le andro io a, de amonoana ny opposant politikany, amonoana ny olona tsy manaiky ny ana. Fa rehefa tena matanjaka be de jereo reo fatikaranareo a, zay milely zazakely na 12 ans ao bureau feno, ao bureau feno, ao bureau feno a, de reny tonga de alefa de arrêté eo, de vonoy pory, de asio castration chimique. Zay mantsy mahafantatra namana zay a, miaraka tamina bandy a, 12 taona izy niaraka tam'le bandy ao birao karanapory. Tsisy ny samy teny to, tsisy samy arrêté an'le karana satria manam-bola, satria zany le olona de arrêtena zao hoe de mody hoe ah zay za olona mifoka môly ary mifoka môly, tsy mba hoe tsy hoe zavatra mahadomelina matanjaka be, fa môly nandeha mifohany tany anaty sa de mody hoe arrêté le gendarme, nefa reo gendarme reo koa mpamamôly pory daholo ary mbola proro pory plus no pire, fa tsisy miteny mamela anazy mamono olona sy mandripaka ny ain'ny olona ao Madagasikara. Valala ah, valala be mandry ilay valala be mandry ihany. Donc voilà e, asivy eritreritra, faites de la réflexion, réfléchissez. Tena zavatra enjana be ny mahazo antsika Malagasy, mbola ho enjana, mbola azo antsika, satria tsika tsy miraharaha an'le zanatsika, tsy ny fitoeran'ny zanatsika no jerentsika. Donc enjana be, asivy réflexion le zavatra. Olona élu no vonoindry zareo tamin'ny indry Roberto reny, futuran'ny tanindrazana no vonoindry zareo. Efa vonoindry zareo tsikelikely daholo zao rehetrarehetra ao. De hoe mieritreritra hoe ny prédateur e, ça existe et cetera. Aza asiana téléphone. Ny olona taloha ne tsy nisy téléphone, tsy nisy ninona, de efa navita ny s'organiser, navita zavatra enjana be, navita nandroaka an'ireo vazaha reo teo amin'ny tanitsika e. Fa maninona antsika no tsy mahavita a? Fitiavan-tena loatra sa ahoana? À un moment donné, hein, il faut savoir se lever. Peu importe que ce soit des mafieux ou pas, on connaît des mafieux, on en a connu des mafieux au pouvoir. Fa ny zavatra hoe hitanareo fotsiny hoe c'est un DJ à qui on a toujours donné les jouets. Quand il sera face à une vraie contrariété, hoe tena hoe enjana be, il sera incapable de se relever. Zay ny tsy fantatra anareo zay. Matoa izy mandefa ny heriny be ohatran'io a, de zay pokatsa izy ao ambadika ao. Fa nareo ny de tena kanosa, c'est hoe on est vraiment kanosa ve? Tena hoe peuple ana kanosa sy passif be, on est vraiment comme ça ve? Tena hoe kanosa, tena hoe matahotra. Tadio ty raha nareo a no te handroso amin'ny fiainana, de ny zavatra voalohany indrindra sorona ao anatin'ny lohanareo de io fatahorana io. Peu importe hoe inona, dans quelle situation, dans quelle vie, dans quoi que ce soit, io fatahorana io a no manimba ny nareo, mahatonga anareo tsy tafiakatra io nareo matahotra io. Eh, moi, efa niteneniko teo ny solution fa nareo no tsy masaky. Ah, moi je vais pas aussi dire. Ah non, tout le monde sait très bien quelle est la solution. Tout le monde sait bien très bien quelle est la solution. Cependant, les candidats 7-10 là, ils nous ont tellement mal desservis. La saucisse, elle est truc. Non, ça va encore sauter. Ça va encore sauter? Oui. Ah, ok. Voilà, c'est pour ça. Ah, j'aurai pas de lumière, les enfants et tout. J'aurai pas de lumière, les amis. Satria mbola manao, on est en train de réparer l'électricité dans la maison là. Donc ça va sauter. De j'ai pas de tsisy lampe torche koa za ato an-trano a. Et de toutes les façons, voilà. Donc zay no teneniko anareo hoe mahaiza mifoa fa reo a, ce sont des mondialistes. C'est le même problème ici aty andafy. Efa potehany a, fa ny any Madagasikara 400, 500, 600 fois pire que ce qui se passe ici. Fanjakantsika no misafidy, tadidio tsara fa raha nareo mahay manala an'ireo a, raha tsika mahay miray hina, raha tsika mahay mampiakatra ny zavatra ataontsika rehetrarehetra, de anakarena be noho reo, anakarena be noho ny aty andafy, anakarena be noho aty andafy. Fa ny olona rehetrarehetra tsy mahita an'izay. Non, dans le mindset là, io fatahorana io fakanosana io no tsy mampanakarena anareo. Ny olona kanosa tsy manan-karena zany, ny olona kanosa tsy mahavita zavatra zany, ny olona kanosa tsy dépasse ny mètre mihitsiny, ny olona kanosa tsy tafavoaka zany. Ny olona manana ny antoka amin'ny tenany no tafavoaka, matoky ny tenany no tafavoaka. C'est la même chose io combat io a, tsy mila matahotra zany. Misy manontany hoe Cynthia hoe ndry hoe tsy matahotra am'ireo menace de mort ndry be dia be reo isan'andro pory a mahazo menace de mort. Est-ce que zany ny ampatahotra anahy? Bah non, en fait, kiraha tsy vodiko rehefa maty de maty. Fa teneniko anareo hoe dadanay efa maty, de je, comme je vous dis, rehefa maty de maty, fa aleo mba maty misy amy kosy milay a, toy zay a maty a amy tsisy dikany, maty fa nitifirina, tifiriny zareo, nanaovany zareo kilala hoe maty natao vonoany zareo ohatran'ny koa sans ina moa, sans raison, tsisy raison akoriny a, de vonoany zareo ohatran'ny koa. Voilà, donc mila mahay mi-s'organiser. Donc voilà e. Na ny i master podcast ny teny momba ny lekoto de valiko eto. Lekoto a no nitady ady taty amiko taty zay nanapotehako ny compte-ny sy miteny hoe akala be teny ratsy iny tena koa be teny ratsy pory le voakindindreny ty, fa aza mifanipitsipy anina ty. Lekoto a de olona tsisy ilana pory anazy. Jereo le tsitony hoe cote relationship de fantatrinareo hoe maninona zany tsy mifangaro amin'ny olona manome manompory ohatr'ireny. Jereo fotsiny le site a, de rehefa trenareo miteny ana hoe miverena aty hoe ah, marina ny indrisy iny tia tsy mifangaro amin'ireny. Misy olona zany a qui va servir la cause et il y en a qui font semblant de servir la cause. N'oubliez pas que pendant l'époque des Lumières, hein, pendant l'époque des philosophies, hein, de nisy foana io a tsy fifankahazoana zay ao anatin'ny camp anankiray zay, na ary ambadika ary na ary ambadika ary a, misy foana io. Ce sont les idées qui prévaut. Ka zaho a tsy mifangaro amin'ny olona tsisy idée sy dondrombelona mody hoe zay nanao fianarana, tsy nanao fianarana pory hein. Donc zay tsy mifangaro amin'ny olona namibakako aty andafy ara mbola ambony pory noho ny licence pory tena manome maniny pory any Madagasikara. Je suis désolé hein, fa ny anahako a le kotovody pory iny efa niteny aho hoe tsy mifangaro amin'ireny a, de tsy hifangaro mihitsiny. C'est pas une question de quoi, c'est pas une question de ci, c'est pas une question de ça, c'est une question de principe. Tsy mitovy principe anay a. Tsy hifangaro amin'ny olona manne manompo ohatry reny mihitsiny. Zay nanapoahako ny compte le Koto ale 160 000 ka iny a zany nanapoakapory anazy. Zay sans pitié, fa mbola mamerena pory any mitonontonona ny anarako pory any le voakindindreny ty anaovaka tena manine maniny. Voilà, ça c'est juste jolambavy, tsy raha iny manko pory na jolambavy na inona na inona, fa izy ny tena jolamboto, tena manine maniny. Jereo tsara, hitanareo resaka castration chimique io atahoram-pory satria zazakely izy miteny anina fa na nisy vidéo an'izay a tena manine maniny be, fa zazakely tsy haiko na ampy taona na tsy ampy taona, fa en tout cas jeune kely a no atao manine, ataony anatin'ny tantarany mihitsy le fomba fileleny an'le jeune tao anatina vidéo. Donc ce genre de personne là ne se mélange pas avec moi, ary za tsy mifangaro amin'ny olona manine manompory. Efa ny tena hoe za tsy mifangaro amin'ny kongona de tsy mifangaro amin'ny votopory ohatry reny. Donc c'est avec tout mon respect que je réponds et je décline ce que tu es en train de proposer. On ne se mélange pas avec des gens qui n'ont pas les mêmes principes que soi, quand bien même le combat est le même. Rousseau et Voltaire n'ont pas partagé. Aussi au début, ils ont partagé les mêmes idées et tout. Mais après, ils se sont séparés parce que les idées diffèrent. Donc, non merci. Je décline l'offre. Tsy hoe anina, tsy hoe resaka anankizy nana, fa c'est une question de principe. Misy principe zany a, olona misogyne, olona tsy afaka, tu peux pas construire avec ce genre de personne là. Tu peux pas construire avec ce genre de personne là. C'est quelqu'un de misogyne, olona tsy manaja vehivavy, olona tsy manaja ny reniny ara angambany. Matoa manenjika vehivavy sy manenjika olona eto amin'ny tambazotra eto. Donc zay tany alehany rehetrarehetra de ela edivampory daholy. C'est pas le anona de dala jereo a le site Code Relationship, de ozy izy nareo olona tena tsisy ilana pory azy tony ve no andeha hifanara, andeha hifangaro aminay? Non, hita ny izy miteny hoe ambany tanàna. Oh, désolé, je descends d'une famille nantie, hein, manne manompory ataovy fa tsy pindipongiotopory ina sisy ny tamporomporondriarandrimafezy. Non mais laisse tomber ce mec là, il est complètement, c'est ce genre de personne, hein, à qui il faut jamais s'associer, il faut jamais se lier d'amitié même. C'est le genre de personne qui va vous tirer vers le bas. Et ben non merci. Jereo tsara zay olona nifangarongaro ndry le sy tena fangarongaro tam'le Koto, de jereo fo mikoroso ny ndry andry nifangaro tam'le Koto, olona manne maniny reny mikoroso. Jereo fotsiny ny olona miaraka aminy, de jereo ny olona mifangaro aminahy, tsisy mikoroso fa miakatra daholy, fa zay mifangaro am'le vendrata iny a de olona manne manompory daholy. C'est comme ça que tu vois. Il faut pas se mélanger, il faut pas mélanger les torchons et les serviettes ensemble. Et les aigles comme moi ne volent pas avec les pigeons. Voilà ce que j'ai à dire. Donc, désolé, je décline l'offre. Parce que c'est une question de principe. Après le reste, hein, j'ai beaucoup de respect pour Fanny Sou, j'ai beaucoup de respect pour Fleury, j'ai beaucoup de respect pour Vanessa Manonga. Pas, mais l'écoute, manne manon pour manne manon pour alors il a manon pour eo. Seo manenjika pour enjeo pour ihany a, navaka tena manne maniny. Voilà ce que j'ai à dire. J'ai pas de, hein, n'ayez pas peur. Zay ny teneniko anareo zay, za matahotra. Ah, ny fatahorana zany any zavatra tsy mampandroso atsika. Io fatahorana sy fakanosana io a no mahatonga atsika tsy mandroso, tsy manan-karena. Eritreretinareo fotsiny a, nareo mieritreritra hoe te hanan-karena za, te azao za, te zao za, fa nareo matahotra. De à partir du moment où il y a io tahotra io, de tadidio fa io manasarona ny vitana anareo rehetrarehetra. Mais à partir du moment io misy an'io tahotra io, avereniko intelo sa inefatra sa indimy, io tahotra io no manimba ny vitana anareo, manimba ny mahanareo anareo a, ny tsy mampandroso anareo a, sy manimba ny projet anareo. Donc io mahatonga atsika tsy tafatsangana io, tsika kanosy io koa mbola tsy mahatonga atsika tsy tafatsangana ao Madagasikara zay. Fa otep tahin'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny Zanahary, tahin'ny fanahelo, tahin'ny vazimba, tahin'ny fanany rano, tahin'ny fanany tany, tahin'ny fanany rivotra, tahin'ny fanany afo, tahin'ny fanahin'ny volana sy ny masoandro ary ny kintana, de tahin'ny sept planète, tahin'ny Zanahary nareo tsirairay aby zay. Fa otep.